Tonga soa daholo zana gasikara mbola ao ve nareo resaka ilay hoe mihenjana isa-maraina velona isa-maraina ilay ry fa ohatran'ny sao dia mba tsy rariny mihitsy tena kivy mihitsy ako fa inona izany no tokony ataoko inona efa natoraly rehefa tsy velona intsony hoe dia tongava tongava saina ialahy izany fa marary ialahy misy zavatra tsy mety ao anatin'ialahy indrindra fa ato amin'ilay miala sakana ato ny anton'io fa naninona ary izy mivelona isa-maraina e io izany Mihena tsikelikely rehefa miakatra ny taona, mitovy amin'ny vehivavy ilay lazaiko ilay hoe rehefa tonga ny taona vehivavy rehefa tonga hatrany amin'ny ménopause lasa tsisy intsony ilay rà, ohatran'izay ihany koa ny lehilahy izany ohatry ny lehilahy miakatra 40 taona, 50 taona, 60 taona any ho any dia efa tsy dia hoe velona isa-maraina foana fa Misy hafa indraindray. Ho hazavaiko hoe naninona ary ilay izy. Jereo tsara fa rehefa tonga ny orgasme-ntsika dia ohatran'ny poritra te hipipi tsika na lehilahy na vehivavy. Ato amin'ny lavaka amany ny mitovy ihany ny lavaka fivoahan'ny amany sy ny fivoahan'ny ranon'aina ho an'ny lehilahy. Tsara ho fantatry lisany izany. Dia io moa izany tsy maninona fa fa mialohan'ilay hivoahan'ilay tena ranon'aina ny lisany dia tsy maintsy misy ilay tsiranoka manify mivoaka, ranon'aina ihany io fa tsiranoka manify. Dia iny aloha no mivoaka izay vao tena mivoaka ilay ranon'aina. Fa ny resatsika androany hoe fa inona ary ilay izy maninona no tonga hoe velona foana isa-maraina dia ato amin'ilay hoe isika rehefa matory isika, jereo tsara fa rehefa isaky ny mifoha maraina poritra te hipipi. Miasa daholo ity vatantsika rehetra rehetra ity mandritra ny alina. Dia amintsika ilay poritra te hipipi iny an, dia miandrona ilay izy, ianao rehefa ilay mifoha iny amin'izay dia mitady lalana hivoahana ilay amany an, dia izay mampatonga an'ilay izy hoe ohatran'ny tena velona tamiko ity fa ahoana ary kay, inona ary kay no antony nampatonga azy izany. Dia poritra te hamany ialahy an, fa tsy hoe poritra te hilely. Izay no mampiavaka an'ilay izy izany, noho izany tsisy tokony hoe mampatahotra anao ohatra ny hoe dia ahoana koa ary ity tena sao dia tokony mba omena indray rangahy ity alanina. Raha ohatra moa ka hoe misy fitanana ianareo roa tsisy maharatsy an'izany ange e! Efa natoraly amintsika olombelona ange izany e! Fa tsy hoe raha ohatra moa ka hoe tsy mazoto madama na hoe samy sahirana nareo roa tsisy maharatsy an'izany fa afaka ajanona ilay izy.